Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompon'izao rehetra izao. Omeo izay tadiaviny, fa azy ihany io. Izay andrerevana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Mazava ho azy fa ny teny hoe azy a dia nataoko alehibe. Ny dikan'izany dia Andriamanitra nitondroana ao anatin'izany. Izany hoe omeo izay tadiavin'Andriamanitra, fa an'Andriamanitra ihany ireo zavatra samihafa izay angatahiny aminao ireo. Ny tenin'Andriamanitra dia mazava fa rehefa nidina teto amin'ity tany ity tsika dia tsy nitondra na inona na inona. Nitanjaka ozy izy any amin'ny Jehovah any. Ary rehefa hiala eto koa tsika dia mbola tsy hitondra na inona na inona ihany koa. Ny dikan'izany a tsy misy atsika eto. Tsy tompony isika fa mpihindrana. Araka ny fomba fiteny hoe mpiandro amin'ny vola vita, tsy tompony fa mpamerin-doha. Izany hoe ny zavatra rehetrarehetra dia omen'Andriamanitra atsika, ampindramin'Andriamanitra atsika. Ka rehefa mampindran'Andriamanitra dia avy eo izy tsy tonga dia manery fa mbola miera aminao indray izy, mangataka aminao indray izy hoe le zavatra izay nomeko anao io, le ampiasainao io sao dia mba azoko atao an'izao le izy. Dia amin'izay fotoan'izay a aoka tsy ataonao tompony mangatakatina izy fa satria izy ny tompony a dia omeo azy izay tadiaviny fa azy ihany io. Izay izany ny tiana ambara. Ao anatin'ny baiboly mantsy a dia misy tantara tahaka ny hoe nisy a fotoana Jesosy naniraka ny mpianany hoe mandehana fa misy zanabriky ary a dia teneny fotsiny izy manao hoe misy raharaha analany ny tompo azy. Any Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy, ao anatin'izany ilay zanabriky an'Andriamanitra. Ka rehefa tonga ny tompony zanabriky nangataka ilay zanabriky fa misy ampiasany azy a dia tsy nitraran'ilay tompony ilay izy fa tonga dia nomeny, natolony a, nampiasaina ilay izy. Dia tahaka izany koa any amin'ny Lioka toko faharoa amby roapolo a, tamin'ny fotoana izay nanomanana ny paska niarahan'i Jesosy tamin'ny mpianatra farany. Dia niteny fotsiny izy hoe mandehananareo amin'ny rivotra ary fa misy lehilahy hitanareo mitondra siny misy rano. Arao Jesosy dia mitsofoha amin'ny trano izay hidirany dia tenena izy manao hoe aiza ny efitrano ozy ny mpampianatra hoe aiza ny efitrano a izay ankalazan'ny paska miaraka amin'ny mpianany. Dia anoranareo efitrano malalaka ao ambony ozy izy dia iny no mano a anankalazantsika ny paska. Izany hoe Jesosy ilay tompon'ny zavatra rehetra, tompon'ny zavatra rehetra no miteny manao hoe aiza ny misy efitra atao aminao ato ankalazana ny paska. Dia tonga dia omena hoe ato ny misy malalaka ampiasao ary. Dia izany ilay izy. Ary tena izany toetsaina izany mila hianarantsika kristianina mihitsy. Ary tsy ny kristianina rehetra fa ny olona rehetra mihitsy. Ny olona moa matetika tsy mbola mahatakatra hoe an'Andriamanitra ny zavatra rehetra. An'Andriamanitra ny zavatra rehetra ary itsika izao dia mpihindrana fotsiny ihany fa tsy tompony mihitsy. Mihindrana amin'Andriamanitra isika. Dia mampalahelo raha ohatra ka ilay ianao mihindrana indray no mampifilafila an'ilay tompon'ilay zavatra. Ary izany nefa no ataony maro. Ka tena mila ifampitenina antsika izy a amin'ity androandroany ity. Raha ohatra ka misy ilavan'Andriamanitra ny fiaranao ohatra, misy anatan'Andriamanitra tiany atao ariana, tiany atao atsi, ka mba mila ny fiaranao izy a, aza dia resaka vola foana re tompoko. Hoe aka ty ne fidiram-bolanay ity, hafa kosa aloha raha hoe isan'andro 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 dia tapaka mihitsy izany ny fidiram-bolanao. Fa misy fotoana izaho manokana izao nitondra fikambanana nandritra ny 20 taona fahasairanana mihitsy izany fitadiavana fiara izany. Fa ny olona moa tsy tia lalana izany hoe asan'Andriamanitra izany, fa dia karama ny ankabetsahany. Fa misy ihany kosa aloha, misy ihany tena mahatsapa tena mihitsy manao hoe ity fiara ity a an'Andriamanitra ity fa tsy anay. Ka rehefa ilain'Andriamanitra ity dia omena ampiasana hanaovana ny asany, ary dia omena ilay izy dia mandeha. Fa misy kosa ny tena hoe volo ity. Rehefa kelikely volonareo a dia mitadiava fiara hafa fa tsisy idiran'izay resaka asan'Andriamanitra aloha ity fa fivelomanay ilay izy. Dia zavatra ohatran'izany tena mampalahelo. Rehefa Andriamanitra no mitady le fiaranao na le tranonao na le zavatra samihafa izay anananao dia omeo azy ilay izy. Nisy fotoana nanao antso teto amin'ny pejy Marka 16:15 hoe mitady trano a atao studio, atao birao zany. Misaotra an'Andriamanitra moa fa tena nahita ilay trano araky ny tadiaviny ny mihitsy a, ary ilay olona dia tena nahitanao hoe resy lahatra mihitsy hoe Andriamanitra mihitsy ity mandondona atao amin'ny tokantranonay ity, mangataka an'ilay tranonay hoe ho ampiasaina hanaovana ny asany. Tsy saha mihitsy ary zareo a niady varotra sana fa tena hoe zay omena zay araka zay zakanareo fotsiny ozy izy tenenina dia io ny trano fa io mihitsy ny kritera tadiavinareo a araka io anonce io. Dia ahasoma tsara ilay trano a ao ambondrona zany a eo isaorany miakatra kely io zany zao ny lasa braon'ny petsy Marka 16:15 ary isaorana ilay tompontrano noho ny amin'izany satria ny tsy ny vola ihany ny iriavana ny fahasoavana e.
ny vola mety ho azony foana fa ny fahasoavana koa dia ny hoe le tranonao mihitsy no ampiasain'andriamanitra hitorina ny filazantsara, hamonjena fanahin'olona, hanovahana fiainan'olona any ambadika any. Fahasoavana miditra ao tokantranonao zany, ao anatin'ny tokantranonao no hotorina ny famonjena. Zava-dehibe zany ndriavana, ka tsy hoe ny vola foana akory ny fiainana, fa zany vola zany mandalo zany. Ary zany ndrany tena tetarika asaintsika anatin'izany mihitsy. Raha ohatra ka misy ny taletanao, ndraindraintsika mampifilafila, mahay mitendry ianao dia hompiangonana tsisy mitendry, dia lefa ny taletanao a ampiasainao ary amin'ny anina ary ary amin'ny zavatra isan-karazany ary amin'ny izao tontolo izao any. Dia Andriamanitra nameanao ny taletanao indray no ampifilafilainao, tsy homenao an'ilay fahaizanao, fa izao tontolo izao dia satria vola, vola. Ny fitiavam-bola mahatonga antsika indraindray ho titena. Ka na dia fomen'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra raha, dia tsy mahay mihitsy hoe mba mankasitraka an'Andriamanitra amin'ilay izy, fa dia ny ahy ihany aloha, dia ny ahy ihany aloha, fa sao dia perte, sao dia matiantoka fa ny any Andriamanitra zany zavatra tsy ho zavatra ho lavo zany, tsy hisy farany zany. Aza manao an'izany tsika fa ao amin'Andriamanitra ny fisasarana rehetra dia misy valiny avokoa. Aoka ho tsapatsika mihitsy manomboka androany fa an'Andriamanitra ny zavatra rehetra. An'Andriamanitra ianao ary an'Andriamanitra koa ny zavatra rehetra izay anananao. Ka raha ilain'Andriamanitra koa ny taletanao, raha ilain'Andriamanitra ny feoanao, raha ilain'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra, ka manao antso any anatin'ny fiangonana samihafa izay misy ianao ireny a, dia tena mba meteza ry havana, amaly ny antso, fa aza ho isan'ilay manamafo ka mieritreritraka foana hoe raha lefako any indray izao ny fiarako, raha omena amin'izany indray izao ny trano, raha omena amin'izany izay ndrianina, raha atao amin'izany indray izao ny vola, dia izao very. Ny ao amin'Andriamanitra tsy misy perte zany, fa investissement, fananganana ho anao arena maharitra ho any an-danitra zany. Fa raha misy fanahin'olona voavonjy noho ny fanampianao, raha mety tsy mahavita mitory filazantsara ianao any amin'ny sisiny ihany, fa afaka kosa mantoka bisikileta ho any mpitory filazantsara, ka misy olona voavonjy dia efa niara-niasa tamin'ilay mpitory filazantsara ianao amin'ny famonjena ny fanahin'izay olo izay. Ka ny vola ao am-pelatananao raha misy lavan'Andriamanitra azy anaovana ny asany, aoka mba tsy ataontsika tompony mankatakaty ny Andriamanitra ry havana. Aza ataonao tompony mankatakaty ny Andriamanitra, ary za tsy miresaka an'izany ho any izao pedy izao mihitsy a, fa ho an'ny asan'Andriamanitra any amin'ny fiangonana izay misy ianao mihitsy no ambarako anatin'izany. Na lavelitsika hoe ifolava aza, dia omeo ihany aloha izay mbola azo ny tananao atao a, ho fanohanana, fa tsy maty antoka any amin'izany ianao, tsy maty antoka ianao, fa rehefa miala etotsika na firy miliara raha mivolana any amin'ny banky a, tsisy raisinao zany, tsisy hoetinao zany, tsy manaraka anao ary tsy mahavoavonjy anao zany. Fa reo indrindra raha mety aningotra anao raha ohatra ka tsy hainao ny nampiasa azy a araka ny tokony ho izy. Ka amin'ntian'io ty ravana dia tehitarika an'saintsika hoe omeo izay tadiaviny aminao, fa azy ihany ireo an' Jehovah ny tany izay rehetra eo aminy, izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao a sy mponina eo aminy. Ka rehefa misy ilavany azy, tandremo soa manao tahaka an'ilay tamin'ny andro natongavan'i Jesosy Tompo, rehefa tonga izy dia izao nidiny ny olona daholo ny varavarana, nidina daholo ny varavarana, tsy nisy fa dia tranonomby. Kanefa hevery raha hoe ny tranonao no nandray an'izany hoe mpamonjy teraka zany, angamba mety voasoratra anatin'ny baiboly mihitsy aza ny anaran'ilay olona na ny anaran'ilay hôtely, fa tsy nataony mola izy satria tsy tsapany. Be dia be tsika ny tsy mbola mahatsapa hoe Andriamanitra mandondona mihitsy, Andriamanitra mitady fiara-miasa mihitsy, ireny izy fomba samihafa izay hitadiavana anao sy angatahana ny zavatra izay anananao ireny. Manana soanao ianao, manana zao, aza mampifilafila mihitsy raha miasa an'Andriamanitra, fa omeo fa an'Andriamanitra io. Aoka tsy ho ataonao tompony mankatakaty ny Andriamanitra averiko ihany, fa izay rehetra nomeny ianao a hanome izy voninahitra azy, omeo azy ihany. Fa raha ianao moa no manana zavatra ka nomeno anampindramina olona, dia avy eo ilay olona anampindramina azy ilay ny tena miseho azy ho zavatra, dia tsy mety manome anao mihitsy. Angambany ahoana ny fahatezeranao? Tandremo sao dia ny fahatezeran'Andriamanitra. Mbola fotoanany famindram-po izao, fa dia meteza hibebaka ka tonga saintsika manao hoe izay rehetra nanako a anao Andriamanitra, ninoninona takianao amiko, ninoninona ilainao amiko a, dia omeko anao izany mba hahafahana manome voninahitra anao. Ho an'Andriamanitra rerany ny voninahitra. Amen.